Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Intaha. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Mousli, makingeri. Am vidiny 20 ariary monja. Tsiro chocolat sy mandarine, be vitamine sy otrikaina natural. Mousli! Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay itiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Zoma farany volana amin'ity taona ity ho an'ny volana aprily zoma fa 7 ny volana aprily 2020 sy 2020 faly miarabantsika tompoko lasy tompoko vavy asaina mpanajano araka ny vaovao hatramin'ny farany ny lohatem-baovaontsika ho any anio tsy afa-po tamin'ny didy 2 taona hatramin'maizina sy onitra 10 ariary azon'izy mianaka mpitantana toby zay vola azo nanolana ny taizany ny mpisolo vava n'ilay tovavy tsy novasazy afa-tsy ny onitra ihany nefa raha izy ireo no mampiakatra ny raharaha. Ny paritaka tao amin'ny tambazotra tserasera ny resaka miafina any namany Elisabeth ilay tovavy nisy namono ka narina fatany androva majanga voalaza tao fa ny rafivaviny ihany no nampamono azy. Nitona fanazavana mahakasika ilay rahapetrabola ny mpanolontsaina tanàn'Antananarivo ao amin'ny SMA ny mpanolontsaina Latina Ravolomanana izy no isan'ny tory andreo mpanolontsaina 7 hafa ireto farany izay niakatra teny amin'ny fampanoavana androany. Veterinera iray indray no nampiantsony zandary mba atao famitorana noho izy vororoy amin'ny alatromby. Mitaky feonana dabatra boribory ny olafitry ny veterinera eto Madagasikara. Ary farany, le monde des mamans et de la petite enfance etika vaovao be karakarainy canal 720 eny amin'ny plaza Ampeflou ny 9 7 20 Mai ho avy izao efa misokatra amin'ny fisoratanara. Ireny no ampahan'ireo vaovao voapasantsika ato anatin'ny le JT ho any anio ndetsika hiaraka vetrano anatin'ny layonina. Trangam-piarahamonina no kafatsika ny vaovao tsy ho voakitika ny sazy famonjana 2 taona hatramin'maizina andreo mpianaka voaroroy tamin'ny raharaha fanolanana tovavy raha mikasa mampiakatra ny raharaha ropitory raha avy amin'ny fampanoavana no mampiakatra ny raharaha vao azo heverina ny mety ampiovizany. Nanazava ny mpisolo vavan'ny ropitory fa tsy afa-po tamin'ny didim-pitsarana izy ireo. Miankina ny fivoriana iarahana amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ireo fikamanana samihafa manaraka akaiky ny raharaha no andraisana fanapahan-kevitra mahakasika izany. Nanaitra ny rehetra indrindra ny tao anatin'ny tambazotra an-tserasera ny didina voakan'ny fitsarana mahakasika ilay raharaha fanolana tovavy iray. Mpianaka mpitantana tobo no voaroroy tamin'ny raharaha natoboka amponja 2 taona niaraka tamin'ny fandoavana onitra 10 ariary. Tsy afa-po ny avy amin'ny mpitory araka ny mpiaro azy ireo androany. Ny fitsarana izany nanao ny asany. Ny peine minimale navoaka ny fitsarana 2 taona. Kanefa avy aty aminay mpitory dia hitanay fa kely ihany ilay sazy azon'ilay olona nitorianay. Raha ho anay aty amin'ny fiarovana izany dia mahita fa ny sazy nampiarana lalàna dia amin'ny momba ny lalàna momba ny atantala-puteur. Satria ny atantala-puteur 2 taona hatramin'ny 5 taona hatramin'ny maizina. Nefa ny viol dia 5 taona hatramin'ny 10 taona hatramin'ny maizina. Zany hoe tsy dia niraisin'ny fitsarana loatra zany ilay resaka hoe viol nisy pénétration sexuelle ilay izy. Plutôt amin'ny resaka atantala-puteur.
sazy farany ambany no nomen'ny fitsarana ho iatran'ny mpisolovavy roa taona tsy azo ovaina akory raha mampiakatra ny raharaha ny mpitory raha fipitsarana tokana ihany no mahana fahafahana mampiova ny didy raha io rafitra io no mampiakatra ny raharaha raha mpiakatra moa zay dia mazava fa ny sanction pénale dia efa iny ihany raha ohatra ka ny avy aty ampitory no mampiakatra fa raha ohatra ka misy fampiakarana ataon'ny ministère public zany hoe ny parquet dia indray mety hiova ny sanction pénale fa ny resaka fampiakarana raha ohatra ka izay rery manao fampiakarana dia eo amin'ny resaka rakontra fotsiny zany no mety hoe hiakatra le 500 000 ariary izay navoaka ny fitsarana mba tonga voalohany. Miankina amin'ny fivoriana ho ataon'ireo karazana fikambanana mpiaro-ny vehivavy sy fiarahamonim-pirenena maro samihafa hoy ny mpisolovavy no hitondrana izay fampiakarana ny raharaha izay. Fa ho toy n'ilay raharaha fatesana tovovavy tany Mahajanga voatondro molotra ho tompon'andraikitra voalohany tamin'ny famonoana azy ny rahavaviny tao anaty hafatra miafina no nahatrarana izany raha ny fampitam-baovao mbola tsy voapirofo ahafahana mihazona azy anefa ity fantatra ity no sady tsy mbola misy fanambarana nataony tompon'andraikitra mahakasika azy ihany koa saingy lalana iray ahafampitandro filaminana manokatra fanadihadiana bebe kokoa amantarana ny tena navandoza fanampanazavana. Afatra miafina tao anaty tambazotra an-tserasera no nataony olona akaiky an'i Elisabeth Rasoanirina ilay vehivavy maty nilaza fa ny rafivaviny no atodony kotrika sy natanteraka ny famonoana azy. Raha ny voalaza tao anatin'io afatra miafina io dia nisakaiza tamina mpitsabo iray miasa ao Androva Mahajanga i Elisabeth Rasoanirina. Izay no nampitsiry ny hevi-dratsy atao amin'ny vadin'io mpitsabo io izay niafara tamin'ny famonoanan'i Elisabeth mihitsy ary ireny niely tamin'ny tambazotra an-tserasera ireny fa nafatotra tady ary natao tao anaty gony ny razana. Raha tsy haivina dia mpianatra avy any Maroantsetra taona fahatelo amin'ny lalam-piofanana Paramed ao amin'ny Ismatek Mahajanga ity tovovavy hita faty nafatotra tao anaty gony ary narina tany amin'ny fanariam-pakon'Androva Mahajanga ny talatalasa teo ity. Hatreto aloha mbola tsy nanao fanambarana mahakasika ity raharaha ity ny mpitandro ny filaminana. Tsy mbola pirofo ahafahana mitazona olona ihany koa ny fahafantarana ity afatra miafina ity saingy lalana iray ahafahana manokatra fanadihadiana misimisy kokoa mahakasika n'ity von'olona tamin'ny fomba feno abibiny ity. Mety hoe araka izany ny fanadihadiana mahakasika ny raharaha. Eo amin'ny pejy politika kosa niakatra fampanoavana androany ny raharaha fitoriana ireo mpanolotsaina fito anivon'ny komina Antananarivo renivohitra andrasana ny vokatra izany. Ny resaka tampanao gazety kosa andanin'izay makasika ny raharaha ny mpitory nanambara fa manana anjara petrabola ao amin'ny orinasa SMA ny mpanolotsaina petrabola nampindramina ahafahana manara-maso orinasa miankina amin'ny komina averina amin'ny tompony ny petrabola na action rehefa tapitra amin'ny fotoam-piasana. Nivoaka tamin'ny fahanginana ny iray amin'ireo mpitory amin'ny raharaha mahavoakasika ireo mpanolotsaina tanàna Antananarivo renivohitra Lalatiana Ravolomanana. Petrabola nindramina tamin'ny SMDI no tazomin'izy ireo ao amin'ny SMA na ny sampana misana ny fanadiovana eto amin'ny commune Renivohitra Antananarivo. Amin'ny maha société municipale an'ireo dia tokony hisy solitenan'ny mpitantana ao amin'ny commune ao anatiny dia misy solitenan'ny olom-boafidy ao anatiny anara-maso satria ny antony ametrahana société municipale dia ho an'ny tombotsoa ny tanàna mba hahafahanay satria société anonyme io na dia municipale ary miditra ao anatin'le izy dia nampindramina nanaovana pré zany zay nampindramina action anankiray zay dia le action anankiray io mitetina 20 000 ariary roa alina zany dia zay porteur an'le action zay nindraminay tamin'ny SMDI na les sociétés municipales d'investissement une action fa tsy 20% an'le action zany azavaiko ohatr'izao fa zany anisan'le tsy nohamarinina fa tonga dia naparitaka mahatonga an'le hoe fiaraha-mony sosialatra sy escroquerie. Fanalambaraka azy no ambara amin'ny fanataon'ireo mpanolotsaina notoriana ireo ahitana ny Clémence Ranirina sy Lili Rafarala ary mpanolotsaina Tim dimy hafa izay efa nohenon'ny sampana cybercriminalité ny 17 sy 18 aprily teo. Niakatra fampanaovana androany ny raharaha no amafisin'ireto mpanolotsaina ireto ny alakamisy teo fa tsy izy ireo velively no ny andohany ny resaka
Mandritra ny fitsarana maefa ihany koa izy ireo anokatra fanadihadiana mahakasika ny raharaha 1.2 miliara ariary vola avy amin'ny CNAPS andrasana ny fotoam-pitsarana ity raharaha ity. Vavoan'ny fanatanjahantena ho an'ny taranja baolina kitra nanao valandresaka ao ampanao gazety androany ireo mpitanta ny Fédération Malagasy ny taranja baolina kitra izay nitarihany filoha mpisolotoerana voavy tendren'ny FIFA Victorien Andrianony nambara tamin'izany fa voatendry ho mpanazatra ny bare indray i Nicolas Dupuis ary tale teknika nasionaly Irady Rasoanaivo. Notendren'ny Fédération Malagasy taranja baolina kitra ho mpanazatra ny bare Madagasikara i Nicolas Dupuis. Itantany ekipa pirenena mandritra ny fanitsanina iatreana kanina 13 atao any Côte d'Ivoire. Niraba Nicolas Dupuis avy hatrany Eric Rabesandratana to amin'ny page Facebookny ary nirary soa azy sy inony fa atafita amin'ny bare ho any amin'ny kanina 13 menika ny amin'izany raha teo ny ekipa pirenena malagasy. Nisaotra ny Fédération Malagasy ihany koa izy tamin'ny namelana azy nanatanteraka ny nofinofiny izay nanome fatokisantena ho azy ary nisaotra ireo staffiny rehetra. Farany dia nambariny Eric Rabesandratana fa izy no supporter voalohany bare ary mandramaty izany. Ankoatra io dia nitendrena ho tale teknika nasionaly koa Irady Rasoanaivo izay efa nandrafitra ny ekipa pirenena malagasy hatrizay sy efa mpanazatra ekipa maromaro. Nampahafantarina teto koa ny fivandrafitra ny nivon'ny komity mpanatanteraky ny FMF tao ireo fanapana ny raisan'ny FIFA nameraka amin'ny filoha lefitra voalohany Victorien Andrianony ho filoha hitantana vonjomaika ny Fédération Malagasy taranja baolina kitra. Napetraka ho filoha lefitra voalohany sady isana amin'ny faninanana i Alfred Randriamanampisoa. Ho filoha lefitra faharoa sady isana ny teknika i John Arsoa ary ho filoha lefitra fahatelo sady andraikitra ny vola sy teti-bola Rambelo Arson na Eric. Fantatra teto koa fa andray anjara amin'ny Kozafa sy ny tranona i Madagasikara ary manaiky ny anaovana ny fiadina izay hotompindakany Afrika ho an'ny baolina kitra an-tsekoly. Ifarina 20 Mey izao ny fiadina izay hotompindaka Madagasikara mba hanenjena fepitona farany nomeny CAF 30 Mey andraisany anaran'izay ekipa tompindaka. Anomboka 10 Mey ka hatramin'ny 17 Jolay kosa ny Telma Coupe de Madagasikara izay ho 3 hetsy ariary ny saram-pandraisana anjara. Pejiny fiainam-pirenena no tanterana androany ny fiaonan'ny filoham-pirenena tamin'ireo mpandraharaha sehatra tsy miankina sy ny vondron'ny mpandraharaha sehatra tsy miankina. Nanisika ny ampiarana ho 5 faingo 5 isan-jatony ny tany fampiakarana karama tamin'ny filoha Andry Rajoelina ny sehatra tsy miankina izay efa nanapaka izany tamin'ny sendika mpiasa mivondrona ny 20 Martsa lasa teo. Ny fitondram-panjakana sy ny filoham-pirenena kosa etsy ankilany dia mahatsapa fa kely ny ta 5 faingo 5 isan-jato raha mihoatra ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'izao. Mirona kokoa amin'ny tokony ampiakaran'ny sehatra tsy miankina ny karama farany ambany ny filoha Andry Rajoelina ho fiarovana ny tombotsoa mpiasa malagasy sy ny vahoaka malagasy. Mbola mitomy fampitiniana raha ny vaovao hatreto ho rahantsika amin'ny fanadina makasika izany. Ny tafa tamin'ireo solotena ny mpandraharaha amin'ny sehatra tsy miankina ny filoham-pirenena Rajoelina Andry androany. Vao resaka nandritry ny fiaonana ny ijerena vahaolana ho an'ny toe-karena eto Madagasikara. Isy ny ezaka ho fampiroboroboana ny famokarana eto an-toerana. Nomena vahana amin'izany ny fambolena sy ny fiompiana mba hanatrarana ny viana ho an'ny fahaleovantena ara-tsakafontsika. Isy ihany koa ny fijerena akaiky ireo foto-drafitrasa ahafahana mamoaka ny vokatra any amin'ny faritra hoy ny filoha. Efa fomba fanao ny sehatra tsy miankina ny fifampitiniana eo amin'ny resaka karama tahaka izao. Nandritry ny fiaonana androany dia fantatra fa isy fijerena manokana ny karaman'ny mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina ihany koa. Miankina amin'ny mpampiasa nefa no hanapahany izany rany ny votra tao anatin'io fiaonana io. Manampibetsaka amin'ny famoronana asa ny fisian'ny orinasa amin'ny sehatra tsy miankina. Mitana anjara toerana lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ho fampiroboroboana ny toe-karena araka izany ny fisian'izy ireny. Nandritry ity fiaonana ity dia nitombo indray ny fampanantenana sy ny fiaraha-miasa nolazainy ny filoha tamin'ireo sehatra tsy miankina. Mbola andrasana kosa ny fanatanterahana izany any amin'ny isam-paritra fa indrindra ny vokatra izany eo amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Izay no tapany voalohany, ny tapany faharoa sy fahatelo no arahantsika atao anatin'ny actu.
vaovao ny fiompina niveriny indray ny fanenjehana ireo veterinera amin'ny resaka alatromby. Veterinera iray no nampanatsony zandary nandorany fotsy ary mbola any amponja ny morondava hatreto ny veterinera iray hafa. Miantso fiainana databatra boribory ny olafitry ny veterinera eto Madagasikara sady mbola manohy ny fitakiny amin'ny tsy fanaovana soni ny FIB na taratasy-nomby. Tato-baovao mirindran-tsariny Misy Razafinjatovo. Dokotera Ambiby na veterinera iray indray no nampanatsony zandary eny Andorany fotsy fa voaroiroy amin'ny alatromby araka nambara amin'ny filohan'ny olafitry ny veterinera eto Madagasikara androany. Mbola misy veterinera iray koa voatany ao amponja ny morondava. Midika zany fa mbola mitohy ary tsy nahitam-baolana ny mahavoasaringotra andreo veterinera amin'ny resaka alatromby. Ka zay indrindra tsisy idiran'ny veterinera, le veterinera foana no satria izy no hitalaky maso. Dia izy no ifarafara ireo zay ao anatiny eo ka manao ahoana daholo. Indrindra fa ireo pikiry mpividy omby manana taratasy araka ny lalàna sy ny didy amandalàna mipetraka. Misy ny atao hoe carte des acheteurs, carte des convoyeurs, carte des intermédiaires du bovin. Aiza amin'ny fampiarana an'io, aiza amin'ny fitondram-panjakana amin'izany, aiza amin'ny ministère ny élevage amin'izany. Zay le zavatra. Zany hoe tsisy fampiarana, tsisy fandiniana fa dia mandeha fahatany. Rahatsevina dia veterinera 12 no efa voasaringotra tamin'ny resaka alatromby nisy ireo faniditra amponja Vonjimaiky. Mezaka manao ny asany mitsara enatrana nefa ny veterinera na dia tsy manao soniny taratasy-nomby na FIB intsony. Mezaka mikaroka ireo fanafody miady amin'ireo retim-biby izay miamorongatra amin'izao fotoana izao koa izy ireo. Voalohany mikasika ny hoe tontolo ny asa veterinera mihitsy afaka mitraka ve le dokotera veterinera sy mitraka mipetraka somatsara ve ny asany. Ary ankoatran'izay koa mbola hodiniana izao ihany koa ny mikasika ny inona ireo aretina zay mamely tatoato aretinomby. Dia hojerena inona ny mety fandiniana manokana satria mitaitaina ny vahoaka nefa tsy dia mazava ny zavatra fiseho ny zavatra rehetra toatran'le veterinera ireny manana mazotsiny noho ny tsy fisy fanafody nefa ny veterinera tsy mpanafatra fanafody fa avetrany dia mandray le fanafody indrindra fa antibiotika. Toy ny isan-taona dia mankalaza ny andro raisam-pirenena ao amin'ny veterinera ny olafitra ny veterinera. Loha hevitra ao any androany ny asana veterinera manoloana ny asam-panjakana. Pejy ny fahasalamana napetraka tampo ofisialy androany ny vato fototra ho an'ny tranobe ny vaksiny fanefitry ny coronavirus. Tany mirefy 303 metatra tora-dro no ananganiny izany eny Ivato ka hatratra 3 tapitrisa dolara amerikanina ny teti-bidy fanondrenana izay aharitra hatramin'ny taona 2024. Ananika ny 2,4 hetsy dolara amerikanina kosa ny fampitaovana io tranobe io toy ny efitrano mangatsiaka hitahirizana ireo vaksiny sy hividianana kojakojana birao ary fiarakodia hitaterina ireo vaksiny any amin'ny faritra. Tafiditra ao anatin'ny fandaharan'asa ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ho an'ny fanaovam-vaksiny sy ao anatin'ny herinandro eran-tany ho an'ny vaksiny napetraky ny OMS zany ary teo ambany fanatrehany taleparitry ny Afrika Atsinanana sy Atsimo ho an'ny UNICEF Mohamed Malik Fall. Fanadedina. Fanjakana izao fotoan'izao dia manao zava-dehibe mihitsy ny fahasalamana zaza izany. Rehefa mijery ao anatin'ny politika fanjakana amin'ny ankapobeny na politika générale de l'État dia tena misoratra ao anatin'izay politika fanjakana napetraka dia anaty filohan'ny rajoelina izay mihitsy ny hoe santé pour tous et à tout âge dia mivoatra ao anatiny ao ny hoe fahasalaman'ny zaza latsaka 10 taona sy ny vehivavy dia ireo sokajina olona anankiroa zany no tena ny ankabeazany manao vaksiny fa zany tsy midika hoe ny lehilahy tsy manao vaksiny fa ireo atao hoe population cible na population filiale zany vaksiny zany satria raha ohatra ka hoe ao anatin'ny fahakelezany zaza no misitraka an'izay vaksiny izay dia voary izy mba fotoana lavalava dia rapela izy vao manodidina ny valanetina Covid hatrany ho tanterahana any Chine sy any amin'ny faritany Hong Kong ny andrana vaksiny hiadina amin'ny tsy mikaretina coronavirus variant Omicron amin'ny volana ho avy io no anomboana izany. Ity vaksiny ity izay fantatra fa ampitombo hery fiarovana ao amin'ny tsirairay raha vokatra ny fikarohana ireo manam-pahaizana sinoa. Ito ny firenena hafa izany fanaovana andrana vaksiny izany. Tanjona ny ampihana ny fipariahany valanaretina maneran-tany. Atomboka ny Chine sy any amin'ny faritany Hong Kong amin'ity volana aprily ity ny fanandramana klinika an'ilay vaksiny fanefitry ny coronavirus variant Omicron. Les études précliniques telles que l'évaluation de la sécurité chez les animaux et la recherche sur l'immunité ont montré que les nouveaux vaccins peuvent induire des niveaux élevés d'anticorps neutralisants contre Omicron et plusieurs autres variants. Pour les essais cliniques, nous devons coopérer avec plusieurs experts et les services de réglementation des médicaments. Actuellement, il faut environ 3 à 4 mois pour achever la recherche clinique.
ireo olona efa vita vaksiny fatra feno sy ireo tsy mbola vita vaksiny mihitsy no anandramana ity vaksiny ity. Nous allons fournir les vaccins anti-Omicron à 2 groupes de personnes. Le premier est celui des personnes qui ont déjà reçu 2 ou 3 doses. Nous inoculerons également des personnes qui n'ont jamais reçu de vaccin contre le coronavirus afin d'observer la sécurité et l'immunité des nouveaux vaccins. Nanambara ireo manampahaizana sinoa fa ho an'ny olon-dehibe ihany aloha ny vaksiny novokarina. Hovintaina faran'izay aingana kosa ny vaksiny fiarovana amin'ny variant Omicron ho an'ireo zazamena vava sy tanora ary zokiolona. Nous avons obtenu l'approbation pour les essais cliniques dans la partie continentale de la Chine et à Hong Kong. Nous déposons également des demandes d'essais cliniques dans d'autres pays. Si elles sont approuvées, nous pourrons également mettre à la disposition du monde entier nos vaccins anti-Omicron, afin de contribuer à la lutte mondiale contre la pandémie. Nambaran'ireo manampahaizana sinoa fa ireo trangana coronavirus miparitaka ny Chine, indrindra fa ny Shanghai sy Beijing dia variant Omicron. Mihevitra ireo manampahaizana fa hanakana ny fiparitahan'izany ny fanaovana vaksiny. Iverina eto an-toeransika ao anatin'ny vaovaon'ny fahasalamana hatrany nahazo toeram-piterahana sy toeram-pitsaboana nify ny CSP2 an'Ambohibao Anteroka. Sambam-pitsaboana izay tsy nisy antaona maro teo anivon'ny commune ka niteraka fahasaranana goavana ho an'ireo mponina indrindra ireo vehivavy mitondra vohoka. Marina fa vokatra ny fiaraha-miasan'ny commune tamin'ny fikambanana tsy miankina iray no nahavitany foto-drafitrasa. Tena toerana angona amin'ny vaovao, Isony Andry Nirina sy Doda Rajarinjato. Fokontany sivy no mandrafitra ny commune Anteroka eto Ambohibao ihany anefa no misy CSP2. Noho izay tsy fisiany ny toeram-piterahana izay, dia voatery mandeha lavitra ireo vehivavy mitondra vohoka ka matetika misedra olana. Raha ny fanazavan'ny ben'ny tanàna dia misy amin'ireo rem-pianakaviana bevoka no voatery makeny Talatamaty na Ivato na Ambohidro rehefa hiteraka. Noho ny fahatsapana izay fahasaranana mianjady amin'ny mponina izay dia tafatsangana ankehitriny ny toeram-piterahana sy fitsaboana nify eto amin'ny CSP2 an'Ambohibao, vokatry ny famatsim-bola avy amin'ny ONG Well. Satria izahay mipetraka eto Andranoro mpiara-monina izahay dia tena efa nahita ny zavatra mizalibe ny madama maromaro dia hanampy efa nanasanay taminay dia manampy dia tena faly izao mahita miara-miasa dia afaka mahatanteraka ity asa soa ho an'ny bahoaka mpiara-monina dia tena faly aho. Marina fa ankoatra ny toeram-piterahana sy fitsaboana nify dia navaozina tanteraka ihany koa ny CSP2 teto an-toerana. Vola mitentina Zatapitrisa Ariary no nentiny ONG Well namatsiana ny asa fanamboarana. Araka ny fanazavan'ny ben'ny tanàna an'Ambohibao Anteroka, anomboka amin'ny herinandro avy io ihany dia hisitraka ny tolotra rehetra eto anivon'ny CSP2 ny mponina. Tsy nisy mihitsy izany maternité zany hatramin'izay satria dia any Talatamaty Ambohijoa tena lavitra ireo vehivavy no mandeha miteraka dia isan'ny vinany ben'ny tanàna atao anatin'ny propagande ny ananana an'izany maternité izany sy ny appareil dentisterie dia tanteraka izy zao dia misaotra be dia be ny ministère iray manontolo ny fitondram-panjakana tamin'ny fanomezana torohevitra ny tantsorika ny fanatanterahana ny antota-taratasy iray manontolo nafahana nanangana an'izao maternité izao. Voasafidy ho CSP2 roa sakaizan'ny rano fanadiovana sy fidiovana ihany koa ny commune Anteroka sy Talatamaty rehefa nahavita ireo fiofanana rehetra ary nahafeno ireo foto-drafitrasa sy fepetra takiana amin'izany. Ny anivon'ny commune Talatamaty moa amin'izao fotoana izao dia nahazo ny certificat ihany koa Midewash, izany hoe fankasitrahana amin'ny fanatsarana ny CSP2 izay misy eo amin'ny commune Talatamaty. Zava-dehibe anankiray satria ny resaka fahasalamana dia ataontsika hoe anisan'ny antoka voalohany amin'ny fampandrosoana indrindra ho an'ireo mponina izay ao anatin'ny commune dia zava-dehibe ho anay zany zao fotoana izao satria certifié ny CSP2 anay afaka misitraka ny ataontsika hoe manara-penitra ihany koa. Androany moa no nanantanterahana ny fitokanana ny CSP2 vaovao sy ny toeram-piterahana ary fitsaboana nify eto amin'ny commune Ambohibao Anteroka.
vovony fahasalamana trany avanana amin'ny fanaovana osoka ny malagasy sasantsasany ho ny filohan'ny fitirama isan'ny aran'izany izy ireo tamin'ny boma novokariny tsy mandrara ny famoronana vokatra mitovy amin'ny azy izy ireo saingy kosa tsy tokony isandohana ny anaran'ny fitirama izany raha ny fanazavana tsy natao amidy hoentina mitehtsena ny fanafodin'ny fitirama efa nisy fisinjovana manokana ireo olona tsy manam-bola ho iatrany ny filohan'ny fitirama nametraka fitoriana moa ireto farany mahakasika izay fisolokiana izay fanampanazavana zay apetraka ity zany dia tsy amidy zay tsy etry mivarotra fanafody akory fa traitement ny anay tsy maintsy mandalo consultation dia zay no mahatonga raha tsy manana an'le vola anaovana consultation ny olona anankiray dia aleo rehefa sabotsy silahady dia natao foana ny gratuite fa tsy misy fitirama mivarotra fanafody akalamanjany zany ary tsy nany amin'ny birao koa ary zay dia tsy mivarotra fa traitement foana dia io ny anairanay sainy tompona andraikitra araiky zay dia voatery nanao plainte nitory satria hitanay fa be loatra ireo antso voarainay misy mitetsena ny amin'ireo toerana tsy misy anay misy mitetsena latsinay bakaro mery tsy ato sika tsy fantatra nefany zay dia tsy mivarotra zany ary tsy olona avy ato aminay manao an'izany fivarotana zany fa ny anay tsy maintsy ao anatin'ny traitement irery any etsika karakaray ny canal 720 nanomboantsika ity tapan'ny fahatelo ity ho tanterahana ny 4 7 ary 20 may ho avy izao ny etsika natokana ho an'ny tontolon'ny reny sy ny zaza na ny le monde des mamans et de la petite enfance zay karakaray ny canal 720 efa misokatra ny fisoratanarina ho antsika mpisehatra eo amin'izay tontolon'ny reny sy ny zaza izay atsika tao mifandray mpikarakara ao amin'ny pejin'ny canal 720 etsika zay ho tanterahana eny amin'ny plaza Ampefilo fanadedina. Le monde des mamans et de la petite enfance etsika vaovao be karakarainy canal 720 araka izay anaran'izay dia hianoka tanteraka ao anatin'ny tontolo ny reny sy ny zaza ny etsika ao anatin'ny akaikin'ny fetin'ireny moa zany ny hoetsika io no tanterahana dia ho fanomezana fahafampo indrindra ho anareo reny no antony karakarany canal 720 indray ity etsika ity dia miantso anareo mpisehatra matianina rehetra ao anatin'izay tontolony reny sy ny zazakely izay andray anjara amin'ity etsika le monde des mamans et de la petite enfance ity raha ho an'ny reny zao dia ahitantsika ny resaka décoration d'intérieur ny décoration florale eo ihany koa ny resaka akanjo moa zany zay ilain'ny reny foana dia eo ihany koa ny resaka fikolokoloana ny vatana ny fikolokoloana ny tarehy reny karazana soin ireny moa zany dia antsona ianareo mpisehatra matianina ao anatin'izay resaka rehetra izay andray anjara amin'ity etsika ity fa eo ihany koa ny hoan'ny zazakely moa zany dia ahitantsika ny resaka pédiatrie ny crèche ny garderie dia ny resaka éveil dia ny resaka kilalao-ny-jazakely ireny ihany koa afaka mandray anjara avokoa amin'ity etsika indray mitoraka ity dia eo ihany koa ny photographe amin'ny hoan'ny reny bevoka ireny dia ny photographe ho an'ny zaza voateraka dia antsona ianareo andray anjara amin'ity le monde des mamans et de la petite enfance ity efa misokatra ankehitriny ny fisoratana anarana ho antsika mpisehatra eo amin'izay tontolo ny reny sy ny zaza izay ho an'ny andindiny sy ny fanazavana fanampiny dia azontsika atao ny mifandray amin'ny mpikarakara ao amin'ny pejiny canal 720 dia azonareo atao ihany koa ny miantso amin'ny alalan'ny laharataroby 034 11 085 81 eo ihany koa ny 034 12 407 11 sy ny 034 12 407 13 dia ao isika afaka mifampiresaka tsara ahafahanareo mahafantatra izay andindiny rehetra izay ho tanterahana ny 4 7 ary 17 may ho avy izao ny etsika natokana ho an'ny tontolo ny reny sy ny zaza na ny le monde des mamans et de la petite enfance izay karakaray ny canal 720 ety amin'ny plaza Ampefilo. tontolo ny fandrarana kosa mbola vitsina dia efa manomboka sa mandrara ny vehivavy misy efa lasa ambony sy vokotra kefa nefa izy ireny olana ny tsy fahatokisana ny vehivavy ho fampirisihana vehivavy andrara dia karakara fananana vehivavy mpandrara mendrika ny vondro mpandrara vehivavy eto Analamanga fanampanazavana manodidina 50 eo ireo vehivavy mpandrara mpikambana amin'ny vondro vehivavy mpandrara eto Analamanga
midika izany fa efa mazoto sy marisika mandrara ny vehivavy. Olana an'ireo vehivavy anefa ny tsy fatokisana azy ireo. Ny olana misy foana aloha ny olana sedrain'ny vehivavy aloha voalohany indrindra dia misy ny olana ara-bola. Zay aloha anankiray. Ny ara-bola moa zany dia eo foana le resaka hoe vehivavy moa zany mora aminy sa tsy mora aminy mahazo prêt amina banky. Zay aloha fa ny tena important aloha voalohany indrindra dia vehivavy tsy menatra. Tena hitanareo amina société manao innovation na société ny vehivavy ny tena betsaka miketrika tsy matahotra mamorona société. Zay aloha zavatra anankiray voalohany indrindra tena important be. Dia fa ny olana aloha misy ny ara-bola, ny indraindray koa ny manodidina indraindray rehefa vehivavy tsy mahatoky loatra fa ho famporisiana ireo vehivavy andrara dia mikarakara fananana vehivavy mpandrara mendrika ny vondrona vehivavy mpandrara eto Analamanga. Amboara 10 no zaraina amin'ny Women in Business Awards. Dia io zany misokatra ho an'ny vehivavy rehetra mpandrara. Dia le izy inona daholo izy ny anankiray zany voalohany indrindra dia ny vehivavy zay nisehatra tamin'ny exportation, zay navita azy tamin'ny exportation zay ny ray. Ny anankiray dia ny vehivavy zay nanao innovation tamin'ny asany par rapport amin'ny asany zany hoe inona ny innovation vitany amin'ny asa. Dia ny anankiray ny vehivavy zay amin'ny asany zany nanao innovation sociale hoe inona ny au niveau social ny zavatra nataony eo amin'ny asany. Dia ny anankiray zay vehivavy rehetra le fazo daholo ny CV anareo satria misy ny atao hoe coup de cœur. Dia coup de cœur tsisy hoe zavatra hoe tiany dikany coup de cœur fa zay CV ana olona nafinaritra ny moa zany nafinaritra ny jury. Tanjona ny ampahafantarana an'ireo vehivavy mpandrara ho tosika ho azy ireo. Ho tanterana 17 sy 18 Meo avy izao ny fanolorana ireo amboary ireo. Nitondra fanazavana mahakasika ilay FNC na tahirim-pirenena ho fiatrena loza voajanahary izay efa tokony nampiarina tamin'ny faraparan'ny taona 2020 ny ministry ny Antany androany. Raha ny fanazavany dia amin'ny alalan'io tahiry izay apetraka eo anivon'ny BNGRC tsy ho ely io no androtsahan'ireo mpiara-miombonantoka ny fanampiana omeny. Fanampim-baovao iarana amin'ny Sonia Andrenirina sy Misa Razafinjatoa. Efa tamin'ny taona 2020 no nivoahan'ny didim-panjakana mahakasika ny FNC na ny Fonds National de Contingence, tahiry nasionaly natokana hiatrehan'ireo loza voajanahary. Tamin'ny faraparan'ny taona 2020 no nambara fa ampiarina izany ary ity lahatsoratra nivoaka an-gazety ny 13 Martsa 2020 ity, saingy tsy mbola tanteraka hatramin'izao. Raha ny fanazavan'ny ministry ny Antany androany dia amin'ny alalan'io tahiry izay apetraka eto anivon'ny BNGRC io no androtsahan'ireo mpiara-miombonantoka ny fanampiana omeny. No mariny fa mandray anjara ao anatin'izany ihany koa ny fanjakana. Petraka zany io fond io mba ahafahantsika manangona na ny ataoko hoe ny participation au niveau national zany na ny international dia anangona io fond io. Dia rehefa misy ny loza voajanahary dia efa mba manana tahiry zany atsika afana miatrika an'ilay izy ary mba hiarovana sy karakarana hatrany loka malagasy. Amin'izao fotoana izao manao ahoana izay tahiry izay misy ka mbola vao natsangana io dia misy ovana kely ny organigraman'ny BNGRC apetraka ao le fond dia rehefa aveo ho avy ny partenarantsika. Ho fampiarana ny FNC dia isy ny fanovandravitra eto anivon'ny BNGRC. Marina fa tsy mbola afabela amin'ny rivodozy isika hatreto, zava-dehibe hatrany hoy ny tompony andraikitra ny fisiany ireo fanampiana tonga ety amin'ny birao nasionaly misahana ny ady amin'ny loza voajanahary. Ho an'ny androany manokana dia nanolotra fitaovana sy kojakoja isan-karazany toy ny tranolay ary fitaovana anarenan'ireo fotodrafitrasa simba ny rivodozy mitentina valotapitrisy Ioana ny gouvernement Tasinoa tamin'ny alalan'ny masoivony. Marina fa namela takaitra tany amin'ny faritra atsimo ilay rivodoza Jasmine, ny sadimy ireo maty, 7 tsy hita popoka ary 420 ireo traboiny raha ny antotanisa farany voaray teo anivon'ny PNGRC. Araka ny vaovao voaray dia izy vary 40 taona lefa hiainga any atsimo atoato hoy ny ministry ny Atitany. Ho an'ny Tomasina koa isika amin'ity vaovao manaraka ity nampiakapeo ireo mpiasa ny komina Ambonivohitra Tomasina efa misotro ronono. Tsy mbola nahazo ny fisotroana ronono izy ireo noho ny latsakemboka tsy voaloha ao anatin'ny tetibolam-panjakana. Mezaka mitady vahaolana mahakasika izany ny mpitantana ny komina ary nametraka amin'ny fandaminana amin'ny andoavana ny latsakemboka an'ireo mpiasa mbola miasa isorohana ny toe-javatra toy izao.
miisa 12 ireo zikula mpiasan'ny commune nanomboka ny taona 20 hatramin'ny 2020 izay tsy mbola nisitraka ny fisotrondronono. Ny fandoavana ny latsakemboka ihany no ahafahan'izy ireo mahazo izany raha nambarany solotenan'ireo mpiasa. Latsakemboka izay mbola nanesorana tamin'ny karamany. Nanaitra azy ireo ny fisian'ny vola mitentina 2 miliara ariary natokana ho an'ny mpiasa be antitra sy nampidirina anaty teti-bolan'ny commune ny taona 2020 nefa tsy miantraika any amin'ireo latsakemboka izay tsy voaloha. Mana amin'ny sin'ny fanodikodonam-bola ataon'ny mpitondra izy ireo. Manatenga taperinasa fa hoe verser ty vola ty. Izy io zany mandeha tany hafa ty vola ty. Zay aloha dia miteny misy tao amin'ny commune aketo fa zay sy taky nenina aminareo. Zay sy angatabola amin'ny commune. Fa nenay no takinay. Faharoa manaraka an'izay, raha mba hoe ketsain'zareo le CRCM-anay, mba tokony pehin'zareo avant le congé non pris miaraka amin'ny installation. Satria installation sy ny congé non pris zany natokany fanjakana ho fond de départ anay raha paretirety zay. Nefa hatram'izay hatram'izao tsy azo zany. Manoloana ny fitakiana, nanazava ny antony tsy ahafahan'izy ireo nisitraka ny fisotrondronono ny tompony andraikitry ny commune Andrenivohitra Tomasina. Napetraka ny lamina andoavana ny latsakemboka ireo mpiasa mbola perinasa ialana amin'ny fiverenan'izao toejavatra izao. Nanomboka 2010 zany izy io dia tsy verser miaraka amin'ny karama. Zay tokony ho aloha miaraka amin'ny karama zany ireo CRCM sy CPR ireo. Ny antony manokana moa zany tamin'izay fotoana izay dia noho ny fahasahiranana arabola teto anivon'ny commune urbaine ny Tomasina zay tsy maintsy ny karama zany no nalefa zany tamin'izay fotoana izay araka ny fanapahan-kevitry ny mpitondra tamin'izay fotoana izay. Dia nia tsy verser ny tsy verser zany izy io taty afara zany dia nia jusqu'à zao amin'ny 2022 izao. Ka noho izay indrindra zany dia maro zany ny mpiasa tsy mahazo an'ilay fisitrahana ny fisotrondronono zany amin'izao fotoana izao. Dia hoezahana zany izy io isam-bolana zany dia ho alohanay zany ireo tokony hositrahan'ireo fisotroronon'ireo zany. Satria mampalahelo tokoa raha ny mpiasa zay tokony sitraka ny fisotrondrononony no tsy mahazo an'izay amin'izao fotoana izao. Ka mino tsy matoky zany izahay fa raha ohatra zany mitohy izay fandoavanay an'izay tsy voaloha rehetrarehetra izay dia raha ny tanjona anay zany dia eo amin'ny mois de juillet eo zany dia fa tokony isitraka ny fisotrondronono zany ireo mpiasa ireo fa miankina amina zavatra maro ihany koa zany zay zavatra izay. Dia ninona rehefa miteny zany asika famoaham-bola dia misy koa zany fampidiram-bola. Ka eo indrindra zany no ahafahanay miteny hoe tokony voalohany satria niezaka atao ihany koa zany dia amin'eo fampidiram-bola ataon'ny commune urbaine Tomasina. Be dia be zany niezaka efa petraky monsieur le maire zany amin'izao fotoana izao anatsarana ny fampidiram-bola ahafahana mandoa zay rehetra tokony ho aloha mikasika an'ireo mpiasa retraité ireo. Naloha tamin'ity volana aprily ity ny latsakemboka ho an'ny taona 2020 mahakasika ny fandehanana misotro ronono sy ny tambiny fialan-tsasatra tsy mbola voaray dia nambara fa miandry ny fandoavana ireo CRCM rehetra vao misitraka ny fisotrondronono ireo mpiasa ireo. Zay ireo vaovao eto an-toerana fa ireto kosa no maresaka raisam-pirenena ny aiky ny firenena mikambana fa tsy navita nanakana ny ady tao Ukraine sy ny famahana izany. Ny sekretera jeneraly Antonio Guterres no nanao ny fanambarana mahakasika izany. Manoloana famambola ataon'ny États-Unis ho an'ny Ukraine fa nitovana fitaovam-piadiana no ambadika ho ny mpitondra teny Rosiana. Manambana ady nokleary Rosia etsy ankilany. Samy nahazo fanasana avy amin'ny fiaonam-be G20 avy amin'ny filoha Indonésiana, ny filoham-pirenena Rosiana sy Ukrainiana. Let me be very clear. Nandamoka ny firenena mikambana tamin'ny fanakana sy ny famahana ny ady ao Ukraine hoy ny sekretera jeneraly ny Antonio Guterres tao Ukraine nandritra ny fiaonany tamin'ny filoha Volodymyr Zelensky niteraka ady som-panantenana sy atezerana izany araka amin'ny ambarany. Niasa isan'andro mitady vahaolana amahana izany anefa ireo lehilahy sy vehivavy eo anivon'ny firenena mikambana.
Nandrian'ny fandalovany Antonio Guterres tao Ukraine no nandarofan'ny Rosia bomba any Kiev. Mipetraka ny fanambarana ady nukleary ho an'ny Rosia, taorian'ny fanambaran'ny États-Unis ireo fanampiana arabola ho an'ny Ukraine. Ny ampamibetsaka izay ho atota amin'ny fanamafisana ny fiarovana. Nanasan'ny filoham-pirenena Rosiana sy Ukrainiana ny filoham-pirenena Indonésiana anatrika ny fianamben'ireo firenena matanjaka ara-ekonomika izay atao any Indonésia na ny G20. Nanamarika i Vladimir Poutine fa isan'ny andray anjara amin'ity fihaonana ity ny tenany. Fantatra ihany koa fa mpilatsaka an-tsitrapo britanika roa no tsy hita tao Ukraine nandritran'ny asa fanavotana nataon'izy ireo tany Zaporozhia, lehilahy teraka tamin'ny 7,790 sy iray hafa teraka tamin'ny taona 2000. Ary farany vaovao aty Afrika tafiakatra 13,700 ankehitriny ireo olona namony ainy vokatry ny adi-poko nitranga ao Darfour tanàna iray ao andrefany Soudan. Ratsahivina arabo misa roa ninina novonona no ny andohany korontana ka zao fara amin'ny adi-poko izao. Lafibatra avokoa na sekoly na ny hopitaly na ireo sampandraram-panjakana. Nanameloka ity zavanseho ao Darfour ity ny vondrona iraisam-pirenena ary mitakiny anokafana fanadidina. Tsy latsaky ny 13,700 ireo olona namony ainy tato anatin'ny 4 andro monja vokatry ny herisetra mitranga eto Darfour raha ny nambaran'ireo manam-pahefana ao amin'ity tanàna ao andrefan'ny Soudan ity. Tranga izay nomelohy ny vondrona iraisam-pirenena ary nitakin'izy ireo anokafana fanadihadiana aingana sy mahaleoteny. Voadidina tanteraka izahay tsy mandry andro tsy mandry alina miay asa ho isy fanafiana hitranga tampoka. Hatram'izao anefa tsy mbola nisy fikambanana mpiany maha-olona tonga hoy ity iray mpianakaviana monina Ukrainika Soudan ity. Tsy ahivina fa ny zavan-tranga ny 20 aprily izay nahafatesana arabo miisa roa avy amin'ny foko Riziegat no ny andohan'ny savorovoro. Araka ny fantatra dia nisy namonina tao anatin'ny torimaso izy ireo. Ny ampitso ihany dia namaly ireo milisy arabo. Nanafika tao amin'ny tanànany Ukrainika izay faritra betsaka Masali. Vokany olona 5 no maty ary 40 naratra. Ny alahady 14 aprily teo nahatratra anarivony ireo milisy ny rongo fitaovam-piadiana nanafika fandroany ity tanàna ity. Nodoran'izy ireo ny tanàna ary nalainy sy nangalariny izay zavatra rehetra azo nentina. Ny sasany taingy jovaly, ny sasany nandeha moto ary ny hafa kosa nandeha fiara tsy mataho-dalana. Tsy nisy afabela na sekoly na hopitaly fa potika sy rava avokoa nanaovan'ireo milisy azy. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso dia mpampianatra miisa 4 namony ainy. Hopitaly iray toanany Médecins Sans Frontières no lasibatry ny fanafian'ireo milisy ka niisa 3 ireo maty tamin'izany. Potika tanteraka ny tanànany Ukrainika ary tafiditra anatin'izany ireo sampandraram-panjakana hoy ny gouvernoura ao an-toerana Kamis Abdullah. Ity farany izay nanameloka tanteraka io zavanseho tao an-toerana io. Ny meteo no deo rahantsika indray aoriny teny fandozana. Toy indray ny vinavina ny toetrandro andro rampitso sabotsy 3 aprily izay voalaza fa homaloka ny ankabetsahany andro manerana Madagasikara. Ho an'ny faritany Antsiranana dia fandimina sy masoandro any amin'ny faritry Sava sy Diana andidina 13 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana vao vinavina. Ho an'ny faritany Toamasina dia ifandimby ny raona sy masoandro any amin'ny faritra Nalanjorofo sy Atsinanana ary alaotra Mangoro. Ho an'ny faritany Mahajanga kosa dia ifandimby ihany koa ny raona sy masoandro amin'ireo faritra efatra Boeny, Sofia, Betsiboka ary Melaky. Ho tafakatra dia amin'ny 30 degré Celsius maripana ambony indrindra any Boeny sy Sofia ary Betsiboka. Ho an'eto amin'ny faritany Antananarivo kosa dia ifandimby raona sy masoandro amin'ny faritra Bongolava sy Tasy ary Vakinankaratra. Homaloka kosa ny andro ny maraina amin'ny faritry Analamanga. Ary ho an'ny faritany Fianarantsoa dia ifandimby raona sy masoandro amin'ny faritra Moromani, Matsiatra Ambony, Iorombe, Vadivavy ary Atsimatsinanana. Ny farany faritany Toliary isy orana manify amin'ny faritra Anosy Anosy izay anana maripana nelanela amin'ny 20 hatramin'ny 17 degré Celsius. Ho an'ny faritra Menabe sy Atsimo andrefana kosa ifandimby ny raona sy ny masoandro. Tapitra eto amin'ny fiarantsika mbola ifamotoana eto amin'ny logitetika rapitso sabotsy anomboka amin'ny 7 sasany mametraka mandram-peona indray ary tompoko klasy tompoko vavy.
Tangiba Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy tolondulé, galvabac, tuile siam amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Mousli, makingeri, am vidiny 20 ariary monja. Tsiro chocolat sy mandarine, be vitamine sy otrikaina naturel. Mousli! Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny Le JT. La saveur ultime des fruits.